Agnambarao babanao ao fa nisaraky Manahira tsy mialonjafy miaraka am Tina VT fa ho avy koa e madame Rahasy neniko zay baka andafy agny fa samy mipetraka andafy eto ka tsy mpangaroharo zahay ambarao azy ao. Ka ino nampisaraka androzy io mama? Ino raha nampisaraka androzy io? Reny lava-tsofinao raha zao fa Ka teneno ereran'i babanao. Manahira zany fa tsy ereran'i Tina Nino koa VT hiala le baka zavatra andafy tenenao agny fa zany Tina mama. VT miaraka am Manahira fa nisaraka. Ka gnay kokoa tsy maintsy handeha Madagascar agny hitsena an'tiky i sakafo marovoay ty. Eka volaniko e. Teneno babanao aho zao tsy maintsy handeha Madagascar agny hitsena ny sakafo marovoay. Zaho ato fa am-sactomie. Mazava aminao zay? Tsy maintsy handeha agny aho e. Samby te hahazo an'i Manahira tsy mialonjafy neny e. Ka ia koa zany hisolo place Teneno ny babanao Tinah ao e, aza le tsy zay fa ia megnamegna ka zany hisolo place ny manevy Tinah. anakay a. Lohako mivalike. Hisolo place ny Tinah iha. Zareo am Tinah mbola efa mipody de ino moa raha hisoloanao place ny Tinah e, zareo am Tinah mbola efa mipody. Teneno babanao ao, mampivaliky lohako koa raha ataonao. Tinah Eka, VT am eka, refa Manahira mety ao any mama ataoko de tsy magnino. nisaraka e. Ka Eka, gnaiko koa tsy maintsy tsy handeha. magnino zany. Place ifandimbiasa. Ae! Tinah VT tsy nahazaka! Tsy nahazaka quat-quat bulldozer ny Marovoay e! Eka Tinah ho'aho. VT tsy nahazaka, Eka. Atomy miasa! Bon bon courage tsika rehetra rehetra an, zay ny jijy tiako ambara aminareo bon ty misy jijy tiako ambara aminareo mpakafy rehetra rehetra resaka ty zany mandeha amin'ny resaka vaovao vao mafana zany ny vaovao vao mafana moa zany de hitantsika fa resaka fitiavana zany vaovao mafana eto de vaovao mafana io efa iarahantsika mahalala fa zavatra miseho ato anatin'ny réseaux sociaux. Voalohany indrindra ho antsika retraretra tia raha, tia raha zany tonga de atambatsiko zany tsika iaby iaby zany maro tia raha zany tsika io. Facebook tiky tsy natokana ho anao na ho ana ho an'ny ho an'ny fianakavianao na ho an'ny namanao na ho an'ia na ho an'ia na ho an'ia fa ho an'ny daholobe. Hafatra vao mafana ty, tsika tia raha anatin'ny Facebook ty ato na zaho na ianao tia raha. Ty Facebook ty koa anefa maro olo miaina agnatin'ity Facebook ty. Maro olo tia ny Facebook ty. Zaho manokana zany tia ny Facebook ty. Fa gnanakay am Facebook ty ato zany misy tanjona gnay. Misy raha hitanareo zao hitanareo naniketo e! Mana page firy eo zay? Mana page firy eo zay? Page firy zay page-ko teo zay? Mbola za ty. Dikan'izay misy raha fa ni exprimer-ko ao anatin'ny facebook ao, misy raha enarako ao anatin'ny facebook ao, fa ho antsika Zay tsy mahay mampiasa an'ity facebook ty, ajanony dieny zao. Ajanony dieny zao sao de hipoaka ato lohanareo. Sao de hipoaka ato lohanareo. Fa raha mbô ty vaovao ty lazako aminareo androany ty no tsy hainareo, hipoaka ato lohanareo. Surtout ho an'ny maivamaivana tsy mahay mampiasa facebook ty, tonga de mijanona. Zao de zao, tonga de mijanona alaivo tao mihitsy hoe za tsy hanao facebook hoe. Satria ity facebook ity tsy atokana ho an'ny fianakavianao, tsy atokana ho an'ny reninao, tsy atokana ho an'ny fa atokana ho an'ny daholobe. Ka ze tian'olo atao anatin'ity facebook ity de zay facebook ity. Fa ny mipalapala sy ny zavatra tsy azo atao anatin'ity facebook ity no tsy azo ataontsika anatin'ity facebook ity izany satria raràn'ny facebook anao refa manao zavatra zany. Ato anatin'ny lakoriko aho zao, ato anatin'ny lakoriko ny page-ko aho zao, ze tiako atao ato. Fa nareo ndray mijery mivelabelatra, zany atao hoe facebook. Mila ianaranao izy ity, mila hainao definition-n'ity. Ahoana ny atao mba hivelaran'ity page-ko ity misy dikany? Mety izany koa ngamba ny zavatra niseho? Ka tsy ho fantatsika eto hoe inona ny zavatra tena niseho tena ny marina. Fa rehefa mahita ny masoko dia ho entiko am-pahazavana nenah. Zay nenah zay. Anatra nenah fa tsy vanon-kobay koa. Ho anareo zay tsy mahay mampiasa Facebook dieny izao, tonga dia mialà Facebook. Fa ty Facebook ty tsy atokana ho an'ny mpivavaky na atokana ho an'i Jesosy na atokana ho an'iza fa ty Facebook ty Facebook ty de atokana ho an'olo zao daholo be zao ze tian'olo atao ato ze tian'olo ataon'olo agnatin'ny Facebook ty mafy anie zalah ny mahazo anay ato anatin'ity Facebook ty ato raha vao manaonao foana. Surtout moa zay mbola mitanjaka anle hoe anaranay artiste izahay de matahotra sao de hipoahan'olona zavatra ato zay de po! Fafa ery ny anaranao tonga de ambany ery. Fa ho an'ny sasany mbola tsy artiste de afaka mbola manao zavatra zay tiana atao ato fa ny artiste foana no tenenin'olona ato rehefa misy zavatra mihetsika indraindray. Fa rehefa ny olona ato de manao zavatra de izy Facebook zay. Ze tsy mahazaka tonga de ndana mandeha. Araky ny tenenin'i kalavavy kely zay ihany an. Ho anareo zay mbola tsy haiko co- combien degré ozy izy nareo tany Facebook tany, aza midimiditra aty amin'ny tiktok aty. Za koa mananatra zany eto hoe ny ho anareo ze mbola tsy nanao Facebook, tonga de ajanony zao, zao de zao. Vaovao ty vaovao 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 ambarako anareo ty fa ty Facebook ty tsy atokana ho an'olona malaky mipitsoka zay zao mba firy taona za nampiasa Facebook teto mbola tsy nitsoaka ary za tsy hitsoaka zany ay za tsy hitsoaka zany ary za kosa tiako ampafantarina anareo fa ny olona kitiko ampidiriko anatin'ity Facebook ty ato anatin'ity lakoriko ty ato dia ny olona avy amin'ny foko. Olona ouvert ny foko. Za tsy mi-partage olona olona tsy fantako ato zany a. Ny olona ouvert an'ity a, asako partager-ko ato. Hum. Fa aza matahotra nareo fa za tsy hi-partage olona ankoatry ny olona tsy ouvert ny foko zany. Foanako eo ny olona izay tsy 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 azon'ity foko ity. Ary ity lakoriko ity afaka partager-ko ho an'olona olona rehetra rehetra izay te ho partager-ko fa mila ouvert. Satria za mamoha ny foko, za manome an'ny foko de omeo koa ny fonao ato amiko ato. Fa aza ho entina fiatsarambelatsihy ny zavatra. Zay nenaha zay. Tsika samy manana fiatsarambelatsihy a! Afaka ataoko zany a! Fa nenaha kosa zay olona partageko anatin'ity ato de olona ny foko. Olona ankilako. Partage ny Manahira Tsimialonjafy e! Olona ny foko, olona avy any aminay. Partageko eto. Zay. De misy indray ny sasany hoe ah inona foana ty partage, mba hoe zay ny partage zay no makatiako, zay fanina, zay tia anazy avy any aminay. Partageko ato anatin'ny page-ko ato. Tian'olona ato ko. Za olona efa hitanareo za mivelatra be ny page-ko. Za mivelatra be ny page-ko de tsy maintsy tonga de manao ako. Zay nenaha. Ny olona ary mitady fiaraha-miasa aminà, maro ny olona mitady fiaraha-miasa aminà, maro olona te te hiresaka aminà. Misy sasany any dia miadaladala fa hoe ah io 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 ilay vola io manao ohatr'izao. Za re dia miteny an, za ny olona tena faraky misaina aho matoa manao zavatra fa za tsy mibelabelaka amin'ny zavatra izay ataoko izany. Ary n'inon'inona zavatra ataoko anatin'ity page ity ato dia tiako ampahafantarina aminareo fa avy amin'ny foko, avy amin'ny foko. Manahira tsy mialon-drafy izany, tena hoe olona avy any aminay izany e! Na tsy anaovako fitenin'olona avy any aminay ary nareo dia gaga nareo. Zay fotsiny izany tiako ampahafantarina anareo tanatin'ny facebook ato. Ho anareo izay tsy mahazaka an'ity facebook ity an! To dia mitsoaka dieny izao. To dia mitsoaka hoa dieny izao e! Fa ty an dia zavatra izay ataon'olona ato dia izay. Fa aza matahotra ianao fa za tsy hi-partage anao ato ianao tsy tia anah hoe tiako partager-na ato zany hum aza matahotra zay fotsiny tiako ampahafantarina anao hoe fiatsarambelatsihy be dia be samy manana fa nenah koa za koa manana fiatsarambelatsihy fa aza matahotra ianao partage anao ato za tsy hi-partage anao ato zany. Tsy tianao partager-ko ny vidéo anao na ny mombamomba anao? S'en fout. Afaka mi-partage ny olona avy any aminay koa, afaka mi-partage olona izay olona ny foko aho. Izay tiatiako partager-ko ato anatin'ity. Zay no tiako hatongavana androany de ho anareo rehetra rehetra aza misalasala nareo andeha hamoaka video aho rehefa avy eo de hamoaka video aho rehefa avy eo de ho hitanareo tsara hoe ohatrin'izao aho rehefa tena hoe serieux de ohatran'izao koa aho rehefa mi-blague zay no tiako hampahafantarina anareo anatin'ny facebook zay rehefa mi-blague aho de mi-blague fa rehefa serieux aho de serieux de zay no teneniko anareo hoe aza raisinareo amle positive-nareo foana ny fiainako hoe ohatrin'izao aho Zao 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 miresaka zao zao serieux be a! Tonga de matotra be a! Za to de tsy mianiany zany a! Inona moa ny aniniako anareo? Fa rehefa mianiany kosa de mianiany! Satria manana an'le hoe manana an'le hoe azonareo? Na tsy hiteny an'iny aho fa to de fantatrinareo iny, manana an'le hoe zay. Zay no tiako ampahafantarina anareo anatin'ny facebook fa nareo de mandray anah hoe ohatry ny olona tsy haiko ahoana angamba ny fieritreretanareo anah. Za tsy za reto tsy olona adala. Za olona nianatra aho, olona mahalala ny zavatra rehetra rehetra izay ananako aho. Fa tsy ataonareo hoe n'inon'inona zavatra asehosehoko eto dia ho fantatrareo fa to dia hoe ah io adala, na hoe io fa tsisy saina tsisy zavatra ilaina anazy intsony. Non, mbola misy mpitsimoka, mbola manavady aman-janako aho, mbola manana zanako aho, mbola mi-respecter anako. Fa nareo dia miteny milaza nareo hoe ah io va ilay vola ohatran'ny hoe ohatran'ny fa adala, ohatran'ny hoe fa tsisy zavatra ilaina anazy intsony. O reto a! Ok resy zay fa. Fa rehefa manao facebook rehefa amin'ny hadalako aho dia amin'ny hadalako, fa rehefa tsy amin'ny hadalako aho dia zay, fa tsy zay no hitsaranareo anah ity hoe ah tsy maintsy manao ohatr'izany aho rehefa manala, nareo kosa rangaha tena hoe tiako ampahafantarina anareo zany hoe rehefa serieux aho dia serieux, rehefa tsy serieux kosa aho dia hoe mi-blague aho dia mi-blague rangaha, fa tsisy ireo hoe ah ah za tsy za tsy mi-blague zany. Zay no tiako ampahafantarina anareo anaty facebook ato zay, satria maro nareo ato mandray anah hoe ah ah olona adala io, Ahoana moa no maha adala anah reto? Azoko atao mihitsy anie mipalapala ohatrin'iny e, mbola ho avy ny tena hiriverenako mihitsy ny hadalako rangah, mbola ho avy zany, amizay zaho hitanareo tsara hoe io fa niverina ny hadalany ndray, de ze tia ze tia ze tsy tia de zay, satria facebook ty, ze tianay anaovanay an'ity ato anatin'ny page ko ato ity de efa afaka ataoko ato zany ko, zay le tiako ampahafantarina alohan'ny hamoakako video rehetra rehetra eto aho de miresaka ohatr'izao aho no tiako ampahafantarina anareo hoe olona serieux aho fa tsy olona mianiany. Zay no tiako tenenina aminareo zay. Be dia be ny sipa, be dia be ny olona miany anah, za nga olona ratsy zany? Za olona mbola mahay mitady vola koa, za olona mbola mitondra an'le carrosserie-ko. Adala manambola, mety ho zay marina le izy fa tsy, le izy ange tsy fantatsin'olona e, tsy fantats'olona angamba le zavatra tiako tenenina, le ato anatin'ity réseaux sociaux ty an de mananiany anareo ny tiako atao ato, manav- ma- mametraka le hoe manala ny stress-ny olona rehetra rehetra, tsy adala aho akory, matoa mbola manan-janaka, manan-tokantrano, manavady, Dikan'izany tsy adala. Raha ny adala mety nandeha eny an-dalamasina iny na nandalandalo amin'ny lalana iny aho nanary ny nanary ny kilaotiko eny amin'ny amin'ity lanezy maneraka ny tanàna aty. Mbola tsy adala aho. Mbola voasaina, mbola vola mbola mbola mitsabo tsara ny saiko. Fa an'ity Facebook ity n'inona zavatra ataon'olona ato an, dia rehefa tsy hainao ilay izy an, dia jereo, rehefa tsy tianao ilay izy dia zapeo. Tsy haintsika ny hiafaran'ny zavatra io. Za aloha zany eto hatreto aloha zany aho mbola tsy mahay hoe inona ny zavatra eto fa de miany ihany aho zany. Mandefa ny video an'ny Manahira Tsimialonjafy efa tena ela be reny ahako. De alefako. Satria noho ny inona? Noho ny fantako le izy hoe iny ny olona ato anaty Facebook ato de mbola zay ny zavatra vaovao mandeha. Aza ndray tsy handeha hi-partage hoe ny anona nanao anona ohatr'izao fa ny olona avy any aminay ouvert cœur. Olona mifoka. Ahoana moa? Olona ouvert cœur zany manahira tsy miarin-jafy zany. Misy manahirana ahy marina de mandeha any aminazy aho. Misy manahirana anazy moa de tsy haiko na andeha aty aminahy izy fa zay aloha zany ny hatreto. Misy manahirana anahy aloha de mandeha any aminazy aho. Zay. Satria izy manahirana. Zay no tiako ampahafantarina anareo de misy zay aloha zany ny idirako eto hoe misy vaovao mafana, zay vaovao zay no tiako ampahafantarina anareo eto hoe zay le izy an, tsy adala akory aho rehefa mi-partage-na zavatra atao anatin'ity facebook ity fa noho ny fitiavako anareo de manome aho video aho comédie aho, fa rehefa tsy tianareo zay zavatra zay an de mi-zapper fotsiny nareo de zay, fa za tsy maintsy manohy an'adalako an. Merci par contre j'adore votre comédie oui beaucoup de gens qui va aimer tout tout ce que tout ce que je donner maro ny olona tia zavatra omeko anareo fa ny sasany an de manany ihany za zao miresaka sérieux be mihitsy aminareo satria za ko olona bogosy be koa sady mbola milay a mbola maro mbola maro anie za tsy manisy inona moa zany. Hoe inona moa zany fa za tsara foana e, tsara foana sady charme zany aho sady mbola mitondra ny carrosserie fa izay no teniko anareo. Nareo mila mahafantatra hoe ahoana marina zany hoe kanoan'izany lay vola zany. Tiako ampahafantarina anareo zay zavatra zay. Zay. De ho anareo zay mpankafy an, ho anareo zay tia anah de aza misalasala nareo fa de tiako tiako daholo nareo, tiako daholo nareo, n'inon'inona zavatra ataonareo ambonin'ny tany, n'inon'inona zavatra ataonareo de tiako daholo. Zay. Lay vola an, tia anareo. Fa ho avy zay tsy afozanareo anah hoe tiako ampahafantarina anareo hoe tsy adala aho na gegy. Nisy olona zao tany amin'ny nandeha namonjy bal aho, tany amin'ny wawa tany aho, tany à Paris. Tena ozy vehivavy io taminah. Waouh! C'est vrai lay vola? Oui oa za ty. Je crois pas oa zany. Pourquoi oa? Enao ve ozy miakandro ohatr'izao rehefa mandeha rehefa mivoaka? Bah oui! Sur camera zany no hitanareo adaladala. Fa rehefa za hitanareo tena miatsika aminareo za tsy adala. Zay. Ah non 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 tsy lay vola ianao, lay vola hoa za, sao de kambana anao, tsy kambana hoa za, tena gaga izy nahita anah, tena gaga vraiment gaga, tena gaga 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 mihitsy izy, enao ve ozy izy le amin'ny facebook io, oui c'est moi, avereno indray hoe le fiteninao de namerina fiteny amizay ah, namerina fiteny le hadalako hoe waouh tena iza marina ozy izy. Voilà! Zay talenta quoi! Talenta nomen'i Zagnahary! Zay le izy zay. Zay le izy zay. Misy olona zany de milaza fa hoe za ny adala, za ny tena fa raha tsisy saina ato anatin'ity réseaux sociaux ty. O reto a! Raha ny fiainako anie tantarako ato anatin'ity Facebook ty mety mety ho marina ianao mety tsy hahazaka e, fa zay, za tsy tompon'ny werawera. Za tsy tompony werawera zany an! Fa za fotsiny mahay hoe ty ny tokony mivoaka de ty, hitanareo ny vady aman-janako amizao tsy tsy mba asehosehoko eto zany e! Satria noho n'inona? Regleko le izy hoe eh! Fais attention an! Facebook an! Miseho ianao de indraindray mpandeha fotsiny ianao miseho de rehefa avy eo ianao efa tsy hita intsony satria tsy ho hainao ny zavatra mandalo, zay ninahy zay. Olona misaina be aho hitanareo io reto a! Tena misaina aho fa tsy olona adaladala. Fa rehefa manao zavatra rehefa misy zavatra avoakako ho anareo, ho anareo mpankafy, tonga dia raisinareo ho anareo izay. Fa aza atoraka anareo amin'ny hafa intsony le izy fa lasa sangotra ato tsika, lasa mifanompanompa ato tsika ohatr'izay. Za maro ny olona gaga aminah mihitsy hoe ahoana ianao telo lay vola ohatr'izao. Za lay vola amin'azoko. Za tsy mba, za tsy, ninahy ny toetrako ohatr'izao serieux miresaka aminareo zao afeniko zao. Afeniko zao. Fa rehefa tena hoe miresaka tena miresaka tena hafa aho de rehefa hitako hoe onde tsika mitovy an de avokako le nenah anakiray de amizay enao tonga de voraka. Raha ianao adala hiasana ambiny anao aho. Ahoana? Tsy azoko. Azavao tsara aloha hoe raha za ny adala de ahoana ozy ianao? Raha za zany adala de ahoana? Azavao tsara aloha fa tsy azoko le izy. Za manko sady mamaly commentaire nareo koa indraindray satria raha vao ny commentaire nareo tsy vakiko an de lasa ohatran'ny hoe miresaka amin'ny rivotra ato. De zay zavatra zay no tsy tiako. Tsy tiako ampahafantarina anareo hoe za miresaka amin'ny rivotra. Fa ny commentaire nareo an tiako valiana de zay no tokony tokony ataontsika eto. Ao ary alefaso ny commentaire nareo de question anareo de tonga de andao tsika miara mifamaly eto de ohatr'izay. Satria za te handefa hiran'i Mama Red aho io. Mama Red c'est au coeur. Vraiment au coeur. Tena franchement. Zay mahatonga anako zany mandefa hira Mama Red. Za vao mandefa hira Mama Red zany, mivelatra ny saiko. Tena mivelatra, mivelatra, mivelatra. Rehefa mandefa hiran'i Mama Red aho tena mivelatra ny lohako. Satria elle au coeur. Za tia tia hiran'i Mama Red za. Ny rano tsy feno no mikobana. Bah je comprends pas euh je sais pas c'est quoi les mots c'est quoi le lettre là rano tsy feno tsy mikobana bah je sais pas quoi hum. Zao hiasa hiambina anao. Ha, oui. Hiambina anakay anao? Amin'inona zany hiambenanao anakay? Amin'inona? Any fitiavana sa sa juste hoe comment quoi? Je sais pas an! Fa tsy haiko hoe inona zany hiambenanao anakay raha manaka an'izay ve tsy haiko. Fa azavazavao soa aloha. Ah bon? Manao garde du corps ko anao? Bon, c'est pas grave, oui, on peut faire. Je sais pas, za afaka manao fiteninay koa zao, afaka manao teny Toliara zao, afaka manao teny Toliara zao henany zao, la tianareo zany afaka manao teny Morondava koa, fa tsy hoe midika hoe miteny miteny merina zao de de hoe sérieux, non, afaka miteny Morondava koa zao, afaka miteny afaka miteny Toliara koa e, ze raha mety aby koa zany ze raha iaby iaby e, zay zany tiako volanina aminareo. Ino hoy aho Bah oui, ça c'est DJ Adoré an, DJ Adoré zany aminay agny animateur, animateur zany sady artiste koa le bandy, donc lafa miresaky zany misy present, misy presente, misy hoe marovoay present hoe ohatrohatran'izay zany, bon ça c'est DJ Adoré an, on est comedien un peu quoi, voilà. Oui zao tena olo tsy manay farany tena tsotra am fiainana fa presque olo à côté ko ro tena mahay anizay, zao olo tena bon na manahira zao mijery any raha ataoko regny mihe koa zay, hainy hoe bon c'est tout, zaho zany zay zay surtout zay baka Menabe marina raha volagniny igny hoe Menabe tsy mampirafy lafa nahazo olo raiky, marina raha volagniny igny. Ça c'est il a raison fa zahay mahita olo mitovy aminao ato anatin'ny tiktok. Iza le olona mitovy aminah am tiktok fa ndeha ho ampanaoviko copie coller ko. Za io tsy haiko marina hoe iza le olona mba mety mba mitovy amiko fa ndeha pousseko am copie coller. Mba omenareo conseil de alefasinareo aminakay message olona tena mitovy amiko de mahay mangalaka tahaka ny zavatra ataoko. Za vonona mi-pousser anazy an, vonona jusqu'à ambony aho de mi-pousser anazy. Raha zay mba faniriako efa ela be hoe za ty lazain'olona hoe Michael Jackson, mitovy aminakay. Fa mais bon, tsy haiko na marina zay na tsy marina fa ho anao zay mahafantatra hoe misy olo mitovy aminakay agny, tsy manino fa alefaso aminakay aty de zaho tonga de mampiampita azy amin'ny tanjona iriny zany. Zay. Raha misy olo tena mitovy aminakay amizay teneninao zay. Misy vidéo nao ato tamin'ny wawa. Bon envoyer, envoyer, envoyer vidéo naka, envoyer amin'ny whatsapp tonga de alefa. Ho anao koa andafy aty anao tsisy whatsapp zany anao tsy marina zany. Enao hoa lehilahy sa manao vehivavy? Bon ho avy zany vidéo zany fa t'inquiète pas reste connecté toujours avec ma page et on n'oublierait pas on n'oublie pas jamais ok? Menabe tsy mampiravy oui ça c'est vrai Domoina ça c'est vrai mety mitovy anao Anjakin'ny aloha sy ny tanana. Bon, zao tsy mana olo mitovy aminakay gaga mihitsy za fa za tena vonona andeha anampy anampy re olona mitovy aminakay, vonona zaho hoe raha ohatra zany nareo mahita hoe ty olo ty mitovy aminao lay vola de tonga de afaka pousseko alefako ambonimbony de alefako hanao copie coller quoi, de rehefa ohatra izy tafiditra anaty copie coller bon ho anazy zay, zay. Ka de tsy mampiravy zany Manahira. Bon, Manahira, en tout cas Manahira c'est vraiment lehilahy tena magnaja vady, tena magnaja vady Manahira zany. Franchement izy rehefa olo tia satria izy mitovy aminakahy signe-nazy, zahay roa mitovy signe. Zany fa anariko ny vadiny foana zany zavatra zany fa Manahira c'est au gros coeur. Manahira tena olo tena tia olo sady tia manampy olo ary Manahira tsy very zany tsy very zany na andeha gauche à droite bon Manahira c'est ça va quoi Lehilahy menabe mandigny ramadan bon je sais pas quoi lehilahy menabe madigny ramadan tsy misakafo c'est ça ouais ça c'est vrai. Ça c'est vrai ouais, t'as raison, t'as raison lehilahy menabe madigny ramadany ouais, mot spécial koa zay. Nisaraka ma iry lehilahy manahira sa film fo izy igny mila fagnazavagna satria anareo olo tanàgna araiky. Bon en tout cas zany tena hoe niady rô sy Tina VT, bon niady zany rô sy Tina VT, de Tina VT tsy mety ifonagna, zay zany tegna marina amle raha zany tena zay, Tina VT tsy mety ifonany manahira foana, fa andefasany message na zahay fa mandeha mifona amy Tina VT, Tina VT tena tsy mety, na za koa raha fa tezitra mihitsy hoe ino avao gn'anao ty Tina, ha! Anany bon izy tena tsy mety mihitsy zany e, nefa le raha tsy hita maso, tsisy preuve, c'est comme ça quoi, Tina VT tena tsy mety ifonana mihitsiny izy, za tena gaga hoe pourquoi vehivavy ohatran'izany tsy hainao hoe bon nareo avaratra io nareo vehivavy avaratra zany tena tsy mety ifonagna zany tegna marina, tsy hay marina hoe karakory ataonareo, tsy hay, tsy haiko fa manahira sy Tina VT tena miady, tena hoe saraka marina fa le raha zany lasa mamegnatra anay fianakaviagna de aleo nataonay buzz buzz tegny zany le raha satria zay miaro an'i Manahira, Tina VT tsy mety ifonagna, megnatra zay lehilahy menabe mitomagny, ha zalah, zay mihitsy ny raha tonga de teneniko hoe nanao Tina anao tsy mety fonagna karahan'ity, ha zalahy e, ino raha nahazo anao Tina volagniko, ah zaragno za tsy hipody e volagniny, ah bon un jour anao ko mbola azony maro voisin anao, anao tsy maintsy mipody fo, tsy maintsy mipody fo, zay, tsy hainao marigna maro voisin bon maro voisin presente marina zay, ah io tsy buzz, io tsy buzz non non io tsy buzz, non c'est pas c'est pas buzz, ok, miamy tsika miamy tsika miamy tsika, zay, zay zany no azo ataontsika, bon bon je vous laisse, je vous laisse parce que moi je veux partir parce que c'est l'heure là commence, je veux au boulot en tout cas, merci beaucoup nareo nandany mega, misaotra anareo iaby amy raha zay, de bisous bisous antsika rehetrarehetra de amy magnaraky ndraiky tsika magnano live tsara be mipoka, zay e mila azonareo afatsy zay, nandeha zegny ny adalako rehefa bakeo tonga de fa hainareo hoe bon lay vola misary adala fa tsika samby misary adala agnatin'ny réseaux sociaux, ok zay, bisous bisous ho anareo namako aby, bisous ho an'ny petit petit chéri-ko, bisous ho an'ny mpakafy anakay, bisous koa ho an'ny te hagnoriky ny sonoko maintimainty tsara be ty tamy wawa igny, bisous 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 mouah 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 mamy mamy sa tsy mamy hum mamy sa tsy mamy mouah mamy hein ao bisous malaky moa bisous malaky mouah ho anareo zay mpankafy mouah ho anareo zay petit chéri mouah ho anareo zay gros cœur.